Ny fahasoavan'ny Tompo ho amin'ny isan-tokantrano tsirairay avy amin'ity anio ity. Handray tenin'Andriamanitra isika ary ndao tsika haharitra hatramin'ny farany amin'izany tenin'Andriamanitra izany fa tsy hafa anie ny tenin'Andriamanitra e! Fa aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Noho izany, eo anatrehan'izao atao hoe Fihanaky ny valan'aretina izao izay miteraka tsy fahasalamana any an-tsaina, ao anatin'ny tenantsika, ny vatan-tenantsika ao, dia anisan'ny fanafana mahery vaika voalohany indrindra dia ilay voasoratra araka ny nambarako teo hoe fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Ndao tsika hivavaka aloha ary dia hametraka an'izao fotoana izao eo am-pelatanan'ny Tompo. Manasa anao aho hivavaka. Ray ô, mankasitraka Anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy a. Sambatra izahay manana Anao a. Ny antony dia izahay no toy izao dia ny fahasoavanao irery ihany. Ianao ilay maty ho anay teo amin'ny hazo fijaliana. Ianao ilay nidina mba ho anay a. Ianao ilay nandatsaka ny ranao mba ho fampihavanana anay amin'Andriamanitra ary fampihavanana ny olona samy olona. Ankehitriny izay dia mbola higoka ny teninao a, ny teninao no manova ny fiainanay. Dia ny Fanahinao Masina anie ao anatin'ny fizarana ny teny, ao anatin'ny fandraisana ny teny. N'iza n'iza mahita an'izao fandaharana izao, mandray ny teninao dia handray fiainana izy. Ny voninahitra dia ho anao Tompo a. Aleloia. Amen. Eny ary havana malala ao amin'ny Tompo. Izao vanim-potoana izao dia vanim-potoana farany. Ary amin'ny maha vanim-potoana farany azy dia ambaran'ny Baiboly manao hoe, any amin'ny andro farany hozy izy dia hisy andro mahory. Ho an'ny olona izay ao amin'ny Tompo izany, mpanara-dia an'i Kristy, dia tsy tokony ho gaga ny amin'izao zavatra mitranga izao. Ny antony dia satria efa voasoratra ny zavatra rehetra. Ny androany efa voasoratra, ny ampitsontsika, ny ho avintsika rehetra dia tadidio fa efa voasoratra. Ka mampahery anao izay ety am-piandohana fa na inona na inona zavatra hoentin'izao fiainana izao, ndao hialoka eo ambany elatry ny Tsitoha fa ao no tena misy fiarovana mafy ho ahy sy ho anao. Na inona na inona ihany koa mety hoe anaran'ny aretina izay valan'aretina mihanaka maneran'izao tontolo izao, ny covid 19, ny coronavirus. Efa aman-jatony amin'arivony ny aretina misy ety amin'izao tontolo izao. Fa ity coronavirus ity no tena voahindrahindra mahazo ny podium laharana voalohany. Za nefa te hiteny fa na inona na inona anaran'ny aretina misy mandripaka, mamono, tsy manova ny fahalebiazan'Andriamanitra izany, tsy manova ny fiandrianan'Andriamanitra izany, tsy manova ny herin'Andriamanitra izany. Ary vao mainka ara izay rehetra mibanjina an'i Kristy ao anatin'izao atao hoe fahasarotana izao dia misy famonjena ao aminy. Fotoana fampaherezana izao hoy aho mantsy anao. Ndao tsika handray tenin'Andriamanitra, raiso ny Baibolinao an, dia andeha ho sokafantsika ao amin'ny bokin'ny Romana toko faha 12. Romana toko faha 12 an. Romana toko faha 12 dia andeha tsika hijery avy hatrany ny andininy faha 12 dia ny andininy faha 15 sy ny faha 17. Hoy ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Mifalia amin'ny fanantenana. Miareta amin'ny fahoriana ary mahareta amin'ny fivavahana. Ny andininy faha-15, Miaraha mifaly amin'izay mifaly, ary miaraha mitomany amin'izay mitomany. Miraisa saina, aza mihevitra izay hiavonavona, fa aoka mba ho zatra amin'ny fietrena ianareo. Aza manao ny tenanareo ho hendry. Aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Miomàna hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra. Raha azo atao, dia ataovy izay hihavananareo amin'ny olona rehetra. Ry malala, aza mamaly ratsy. Fa omeo lalana ny fahatezerana, fa voasoratra hoe, Ahy ny famaliana, Izaho no hamaly, hoy Jehovah. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'izany teny izany. Andraisantsika fampiorenana avy amin'ny Fanahy Masina ary tari-dalana ihany koa ary fanefena indrindra indrindra ao anatin'ny fontsika mba hahatonga antsika ry havana tena hanana toe-po, toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ity Romana toko faha 12 ity moa dia miresaka ny apostoly Paoly mizara ny fiangonana tao a Roma. Fiangonana tao Roma tamin'izany, fiangonana kristiana, fa saingy izao tena nenjehina mafy, nandalo fisedrana mafy, nandalo olana mafy, ary hitongavana karazana atao hoe fakam-panahy, fizahan-toetra mamay isan-karazany ireo kristiana tao Roma tamin'izany. Dia nampiorina ny apostoly Paoly, nampiorina araka ny fahasoavana nomena azy. Dia be dia be ny zavatra voalaza ao anatin'ity toko faha 12 ity fa tiako ianao hamaky any an-tokantrano fa no horaisintsika androany dia anisan'ny anankiray dia hoy ny voasoratra dia nilaza ny apostoly Paoly hoe mifalia hoy izy amin'ny fanantenana. Izany hoe kristianina tao anatina tahotra, tao anatina horohoro, fanenjehana, ady, fizahan-toetra, fa ny teny nalefan'ny apostoly Paoly mantsy an'ny mpiara-dia taminy, mpiara-mihazakazaka, dia hoy izy hoe, mifalia hoy izy ao anatin'ny fanantenana. Izany hoe tao anatina fahakiviana ireo kristianina ireo. Tao anatina fihemorana ny maro noho ny amin'ny hamafin'ny zavatra mitranga fa nilatsaka ny teny fampaherezana hoe mifalia hozy izy ao anatin'ny fanantenana. Ry havako malala ao amin'ny Tompo a! Raha izany ny hafatra avy amin'Andriamanitra dia te hilaza aminao aho anao izay mahita sy manaraka an'izao hafatra izao androany fa na dia ao anatina fahasarotana aza tena mbola azo atao ny manana fifaliana. Fa maninona ny apostoly Paoly teto no nitaona ny olona mba hifaly, nitaona ny kristianina mba hifaly? Satria ny fifalian'ny kristianina, ny tena fifalian'ny kristianina dia izao, tsy miorina amin'ny zavatra hita maso. Tsy hoe rehefa mety ny atao, tsy hoe rehefa milamina ny zavatra rehetra, tsy hoe rehefa mitsiky amintsika ny olona rehetra, tsy hoe rehefa mirindra ny zavatra rehetra, dia manana fifaliana isika. Fa tsy mba toy izany no nitezana ny kristianina tao Roma tamin'ity fotoana ity. Ary izany ihany koa ny ampaherezana antsika fa ny fifaliantsika ry havana dia tokony hitoetra mandrakariva satria ny fifaliantsika dia tsy miorina amin'ny zavatra hita maso. Ka na dia ao anatina fahakiviana aza, mila manana fanantenana mandrakariva. Ny toetra anankiray tokony hananan'ny kristiana ary hahafantarana fa tena kristiana izy dia izao, manana fanantenana foana izy. Izao izao isika dia mametraka fanontaniana be dia be manao hoe, Oviana ihany vao ho tapitra izao fihibohana izao? Oviana vao ho tapitra izao valan'aretina izao? Mikatso ny zavatra rehetra, ny asa tsy mandeha. Dia tsy fantatr'isika intsony amin'ny maha fohy ny fahatakarantsika hoe oviana vao hifarana izao rehetra izao. Very ny fanantenana, lasa kivy, lasa matahotra ny amin'ny ho avy, lasa mihorohoro ary mitarika antsika hanaonao foana izany. Fa tonga ny tenin'Andriamanitra androany, manàna fanantenana ara-kristianina ianao. Ny olona tsy kristianina amin'izao fotoana izao tsy manana fanantenana intsony. Ny olona tsy kristianina amin'izao fotoana izao izany hoe tsy miorina ao amin'i Kristy. Very fanantenana ao anatina fihemorana, ao anatina fahakiviana, ao anatina fitiavan-tena, tsy mijery ny hafa intsony, tsy mahatazan-davitra intsony. Fa ny tena kristiana dia izao, manana fanantenana foana. Mba ho isika anie izany. Fa izao, ao anatin'ny fanantenana dia ny toe-po takiana amintsika dia izao, mifalia hozy izy. Mifalia. Ao anatina fahasarotana ve ianao? Angataho ny Fanahy Masina fa ny fifaliana ry havana dia vokatry ny Fanahy izany. Ny fifaliana dia vokatry ny Fanahy, izany hoe ilay Fanahy mitaona antsika hibanjina an'i Kristy. Mifalia. Azo atao ny manana fifaliana. Ao anatin'ny ankohonana, ao anatin'izao fihobohana izao, tsy fantatro. Mety mandalo ady sarotra ve ny tokantrano misy anao, ny fidiram-bolanao? Banjino Jesosy ilay efa nahavita ny zavatra rehetra. Banjino fa ny fahoriana izay lalovantsika vetivety anie hozy izy dia izao hoe tsy azo oharina amin'ilay voninahitra mavesatra rahatrizay. Mifalia ry havana. Ary ny faharoa manarakaraka eto, ny ampaherezana ny fiangonana teto, ary ampaherezana antsika ihany koa dia hoy ny voasoratra, mifalia amin'ny fanantenana ary miareta amin'ny fahoriana. Io fahoriana io ry havana dia izao, indraindray tsy takatr'tsika izy io, fa io dia programan'Andriamanitra anankiray hitezana sy hanefena antsika. Hoy Davida hoe, Soa aho, hoy Davida, nampahoriana mba hitandremako ny didinao. Rehefa mandefa fahoriana Andriamanitra dia misy tanjona tiany hatongavanao. Mety endrika fahoriana tokoa ny zavatra mitranga eo anatrehan'ny atao hoe fihanaky ny valan'aretina dia mikatso ny zavatra rehetra. Kivy isika. Fa misy teny anankiray izay ampaherezana antsika. Hoy ny voasoratra hoe, raha misy eo sisa izy kristiana ka mijaly, dia izao, aoka izy hozy izy hankalaza an'Andriamanitra amin'izany anarana izany. Ry havana, rehefa ao anatina fahoriana izany, dia ny toe-po takiana amintsika dia izao, tsy maika hanilika an'izany fahoriana izany. Fa misy fotoana Andriamanitra tena miteny antsika hoe mandalo fahoriana ve? Miareta hozy izy. Miareta amin'ny fahoriana. Ary ao anatin'io fiaretana fahoriana io, ao ange Andriamanitra no hanefy no hanefy antsika. Ao ange Andriamanitra no handratsana antsika amin'ny karazana mety ho toetrantsika. Ao ny avonavona, ao ny fizahozahoana, ao ny firerehana, ao ny fitiavan-tena, ao ny fitiavam-bola. Fa misy fotoana Andriamanitra tena mampiditra antsika ao anatina fahoriana satria te hanefy antsika Izy. Dia tsika maika hiala ao anatin'ny fahoriana kanefa Andriamanitra miteny miareta ao anatina fahoriana. Nisy fotoana Jesosy tena mafy ny zavatra nahazo azy teo amin'ny hazo fijaliana. Dia hoy izy hoe, Ray ô, esory amiko ity kapoaka ity. Toa midika izany fa tena mafy ny fahoriana nentiny. Kanefa hoy Andriamanitra hoe, Hum, iareto. Za koa te hiteny aminao an, ny fahoriana izay lalovanao amin'izao raha kristianina ianao, hahasoa anao io. Hanefen'Andriamanitra anao io, hampitombo anao io, hahatonga anao ary hitaona anao ho amin'ny famatorana misimisy kokoa io. Noho izany jereo amin'ny hevitra ara-panahy ry havana ny fahoriana izay mianjady amiko sy aminao. Dia hoy ny tohiny teto, Mahareta hoy izy amin'ny fivavahana. Ry havana malala ao amin'ny Tompo a! Mahareta amin'ny fivavahana. Ny vavaka dia hetsika anankiray lehibe anehoana ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Tsy azo eritreretina izany hoe kristianina nanolo-tena ho an'ny Tompo mandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany nefa tsy mba manana fiainam-bavaka. Ny fiainam-bavaka ry havana dia tsy andrasana hoe amin'ny zavatra misy fahoriana vao iny fa mirodorodo mivavaka. Ny fiainam-bavaka dia tsy andrasana hoe misy fotoana iray manokana izay vao ndao hiondrika hivavaka hitady an'Andriamanitra. Fa ny fiainam-bavaka amin'izany hoe fiainana izany dia izao, fiainana mihitsy ny vavaka. Ary ao tsika tsy ho latsaka ao anatin'ny fombafomba rehefa mivavaka fa na aiza na aiza toerana misy anao. N'inon'inona sehatra misy anao, afaka mivavaka mangina any anatin'ny fontsika isika. Mba ho fiainantsika anie izany. Fa ny ambaran'ny Baiboly eto dia izao, mba tsy hijanona ho amina andro manokana fotsiny. Mety ao anatin'izao izao dia ao anatina fihobohana dia mivavaka daholo satria te ho lasa izao aretina izao, te hifarana izao aretina izao, izany no faniriantsika. Fa Andriamanitra dia te hihoatra an'izany ka hitaona antsika androany milaza manao hoe mahareta hozy izy. Io faharetana io an, io no tena toetra tsy ananantsika kristianina izy io. Nefa Andriamanitra tena mitaky. Raha resaka fivavahana, mila maharitra. Tena mila maharitra ry havana. Samia mijery ary amin'izao fotoana izao. Manahoana kay ny fifaliana manana ve za? Manahoana ny fanantenako mbola misy ve? Za te hiteny aminao marina fa zao ny zava-misy. mijery vaovao tsika dia mahita antontan'isa mandrakariva, mitombo isan'andro ny isan'ny olona voa, matahotra satria efa miha-miparitaka ny valan'aretina, ekena fa reny ny zava-misy fa aza adino raha mbola hisy koa ny farany, aoka tsy ho foana ny fanantenanao fa Andriamanitra no mifehy ny zavatra rehetra. Fa amaraparany tsika ange dia inona ilay toe-po takiana ao anatin'izany ary? Dia hoy ny voalazany ny andininy faha 15, Miaraha hoy izy mifaly amin'izay mifaly, ary miaraha mitomany amin'izay mitomany. Izao indrindra ry havana amin'ny fiainana ankohonana, fiainan-tokantrano. Za zany anisan'ny anankiray tena faly aho ny amin'ny fitondran'Andriamanitra, ny amin'ny nisian'izao atao hoe fihibohana izao. Ny antony dia manana fijery Andriamanitra fa eo anivon'ny tokantrano no hamonjena antsika tsirairay avy. Ary eo anivon'ny tokantrano, raha eo no hamonjena antsika tsirairay avy, dia nakorotan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nidin'Andriamanitra avokoa izay rehetra mety manodina an'izao tontolo izao. Fa navelan'Andriamanitra amin'izay ny olona rehetrarehetra tsy ankanavaka satria tsisy tiany ho very na dia iray aza, dia nampidiriny any an-tokantrano ny tsirairay. Fa rehefa tonga ao an-tokantrano ao, ao vao mahita ny tena fiainam-pianakaviana sy ny fifandraisana ao an-tokantrano kay. Indraindraiky antsika rehefa zatra miasa maraina, miverina hariva, isan'andro isan'andro ohatran'izao dia very ilay fiainam-pianakaviana. Latsa-danja ilay fiainam-pianakaviana. Indraindray rehefa tonga ny faran'ny herinandro dia mihazakazaka any am-piangonana dia lasa routine fotsiny. Dia adino ilay fiainam-pianakaviana. Andao hisaotra ny Tompo amin'izao ora sy fotoana izao fa ao anatin'izao indrindra dia hamerina fiainam-pianakaviana Andriamanitra. Io ankohonana io dia efa programan'Andriamanitra mihitsy hatrany am-piandohana izao tontolo izao. Ny devoly ange ry havana dia tsy mba manana ankohonana e. Tsy mbola nahita mihitsy angamba tsika na naheno hoe losifera lahy na losifera vavy. Tsy mbola nahita an'izany tsika na naheno an'izany. Ary noho ilay Satana tsy manana an'izay fiainam-piankohonana izay, fiainam-pianakaviana izay, dia izao korontanin'ny fianakaviana izay mijoro tsara, ravany. Izay mitady hiditra ao anatina fiainan-tokantrano araka ny sitrapon'Andriamanitra, ataony tsy tanteraka. Baiboly dia milaza hoe minoa an'i Jesosy Kristy Tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Fotoana izao ry havana ho anao izay mandre amin'izao fotoana izao ao an-tokantrano isan-karazany ao. Diniho ange ny fiainam-pianakavianao e. Fa izao no tena ahitanao hoe mifankatia ve dada sy neny. Izao no tena ahitana hoe mifankatia ve ny ray aman-dreny sy zanaka. Izao no tena ahitana hoe manahoana ny fifandraisana, manahoana ny fifanajana, manahoana ny fifampitenenana, manahoana ny fiaraha-mivavaka, manahoana izany rehetra rehetra izany. Izay no ilazana amintsika hoe tena fotoana mety amin'Andriamanitra izao hanasitranana tokantrano maro izao vanim-potoana izao. Mba ho isan'izany anie ianao. Fa eto dia ambarany amin'izay hozy izy, dia hozy izy hoe miaraha hozy izy mifaly amin'izay mifaly. Mahaiza miara-mifaly ao an-tokantrano. Mahaiza miara-mifaly. Fa izany natao hoe fo iray ao amin'ny Tompo. Ary miaraha mitomany amin'izay mitomany. Niniana zavatra mitranga ry havana. Mba ho fahatsapana iray. Mba ho fiombonan'aina amin'i Kristy iray. Dia hoy izy hoe miraisa saina. Io firaisan-tsaina io tena ilaina be. Ny olona tsy miray saina, na ny tokantrano tsy miray saina, ny mpivady tsy miray saina dia tsy mba hatsangan-javatra mihitsy. Tsy mba ametrahan'Andriamanitra ny programany mihitsy ny amin'ny asany. Ary izany manimba fiainam-panompoana maro isan-karazany. Fa mpanompon'Andriamanitra tsy miray saina amin'ny mpivady. Miara-mihazakazaka miditra am-piangonana fa tsy miray saina ny mpiray tampo. Ry havana malala ao amin'ny Tompo a, tena ilaina ny firaisan-tsaina. Ary nidin'Andriamanitra mihitsy izany izao tsika ao anatina fihobohana mba hahatanteraka an'izany firaisan-tsaina izany. Tsy tanteraka anefa izany raha tsy eo ny herin'ny hazo fijaliana. Izay te hanaraka Ahy, hoy Jesosy, dia aoka izy handà ny tenany. Dia hoy ny voasoratra eto, aza mihevitra izay hiavonavonana, hoy Izy. Indraindray ange ny avonavona mahatonga antsika tsy hiray saina. Aoka mba ho zatra amin'ny fietrena ianareo. Indraindray ange ny fireharehantsika, ny fizaozaoantsika, ny fahalalantsika no mahatonga antsika tsy hanana fanetren-tena. Dia tsy tanteraka ilay firaisan-tsaina, dia rehefa tsisy firaisan-tsaina dia mikorotana ny tokantrano. Fotoana izao ry havana, samia mandini-tena lalina amin'izao fotoana izao, raim-pianakaviana, renim-pianakaviana, ny ao an-tokantrano. Fa tena ilaina ny firaisan-tsaina. Mahaiza manararaotra ao anatin'izao andro fihobohana izao e. Fa fotoana izao, fotoana mety izao. Dia hoy no voalazan'ny teny soratra masina hoe aza manao ny tenanareo ho hendry hozy izy, ary aza mamaly ratsy na amin'iza na amin'iza. Miomàna hanao izay mahamendrika eo imason'ny olona rehetra, fa raha azo atao dia izao, ataovy izay hihavananareo amin'ny olona rehetra. Ry havako malala ao amin'ny Tompo a, ataovy izay hihavananareo amin'ny olona rehetra. Dia ety am-pamaranana, Tompo anie hanasitrana antsika. Asehoy eo anatrehan'ny Tompo fa miezaky ny hadio fo mandrakariva ianao. Mety tsy voatery hihavana aminao ny olona fa ataovy ny dingana izay asian'Andriamanitra ataonao mba ho fanasitranana anao izany. Izay madio am-po no hahita an'Andriamanitra. Ry malala, hozy izy, ny andininy faha-19 dia izao, aza mamaly ratsy fa omeo lalana ny fahatezerana. Omeo lalana. Aza mamaly ratsy. Ny toe-po kristiana dia toe-po tsy mamaly faty izany. Omeo lalana ny fahatezerana. Mety ho tezitra isika. Ekena, eo anatrehan'ny karazan-javatra maro, mety ho tezitra isika. Saingy izao e, aza avela hitoetra maharitra fa hanimba antsika izany fahatezerana izany. Omeo lalana hoy izy. Any famaliana. Na mangina ange tsika tsy resy. Raha mangina ange tsika tsy hoe mietry voninahitra. Raha mangina ange tsika tsy hoe fadiranovana e. Raha mangina ange tsika tsy hoe afa-baraka e. Fa miezinezina ny fa ny fanambarana androany, any famaliana o Jesosy. Misy Andriamanitra ao an-danitra ao. Fa izao no hamaly hozy izy. Ry havana, ny fahasoavan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy. Satry hifampizara eto mandrakariva fa voafetra ny fotoanantsika. Ny tiana ambara ety amin'ny farany dia izao hoe, midira amin'ny fankatoavana. Fotoana fanasitranana izao ary minoa an'i Jesosy Kristy Tompo ianao sy ny ankohonanao dia ho vonjena. Izay eran'ny fotoanantsika androany ny fahasoavan'ny Tompo amin'ny tsirairay. Finaritra Tompoko.